ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falimaraba antsika rehetra rehavako malala amin'ny ity alarobia fa 7 ny volana septambra ity ary manona ny fiadanan'ny tompo amintsika. Ny mpitoroteny toko fahavalo, mpitoroteny toko fahavalo, andin'ny fahasivy ka hatramin'ny 7 no mofinainantsika anio. Mpitoroteny toko fahavalo andin'ny fahasivy ka hatramin'ny 7. Fakitsika aminaran'i Jesosy. Izany rehetra zany dia efa hitako avokoa tamin'ny nampiasako ny foko nandinika ny asa rehetra tao aty ambany masoandro. Misy andro anapahan'ny olona ny namany ka ampidirany lozamy. Ary tamin'izany dia hitako ny ratsy fanahy nalevina ka tafiditra. Fa izay nanao ny marina kosa dia lasa tany amin'ny fitoerany masina ka noadonoina tao an-tanàna. Zava-poana koa zany. Saingy tsy tanterahana vetivety ny famarinany ratsy atao dia izany ny krizan'ny fonozanak'olombelona amin'ny fanaovan-dratsy. Eny, fa na dia manao ratsy injato aza ny mpanota ka ela velona ihany, dia fantatro kosa fa isoany izay matahotra an'Andriamanitra dia izay matahotra eo anatrehany. Fa tsy isoany ratsy fanahy fa toy ny aloka izy ka tsy haritra ela satria tsy matahotra eo anatrehan'Andriamanitra. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny bokin'ny mpitoroteny dia anankiray amin'izay tahaka ny boky mpizahantsika omaly any dia ny bokin'ny boky pahendrena. Tahaka an'ireo ataontsika hoe literatura pahendrena, tahaka ny fanaon'ireo olon-kendry tamin'ny vanim-potoana ny antikité. Ary dia io vanim-potoana ny antikité io moa dia nivezivezeny sy nivelarana ireo fahendrena isan-karazany tao anatin'izany ny filozofia grika izay mandrakakindrina mbola lovantsika ny apahany amin'izy ireny. Ka dia iritsika dia miresaka eto ny bokin'ny mpitoroteny manazava momba ny fahataoran'Andriamanitra sy ny fahendrena teraka ny fahataoran'Andriamanitra. Raha toa ka jerentsika dia ny ataontsika hoe ny fototra izay ijoroany ny bokin'ny mpitoroteny. Tandray moa atao hoe bokin'ny Koheleta koa izy io. Raha koa atao hoe bokin'ny Koheleta na Kohelet dia milaza lay fiezahan'ny olona hamantatra ny tsara sy ny ratsy. Tsy mora akory ny manavaka ny tsara sy ny ratsy. Ary dia ny bokin'ny mpitoroteny dia manazava mahazava-dehibe ny fahafantaran'ny olona ny tsara sy ny ratsy. Ahafahany manao ny tsara sy ahafahany mandà ny ratsy. Ny bokin'ny mpitoroteny dia manazava fa misy maridrefy ahafantaran'ny olona ny tsara ary misy maridrefy ahafantarana ny hoe ratsy. Ny maridrefy ahafantarana ny tsara dia manomboka miivo eo amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Tsy misy tsara zany misaraka amin'Andriamanitra ary tsy misy ratsy miaraka amin'Andriamanitra. Ny hamantarana ao amin'ny bokin'ny mpitoroteny ny ataontsika hoe inona ny tsara ary inona ny ratsy dia izao: ny tsara manakaiky an'Andriamanitra, ny ratsy manalavitra an'Andriamanitra. Ary ny tsara arakaraka ny akaikaizan'Andriamanitra dia misy sotoavana be dia be teraka izay tsara manakaiky an'Andriamanitra izay. Ao anatin'izany ny fanajana ny aina, ao anatin'izany ny fanajana ny haja mamoninahitry ny olombelona, ao anatin'izany ny fitiavana fahalalana, ao anatin'izany ny fanaovana zava-dehibe ny fahendrena. Fa ny fanalavirana an'Andriamanitra kosa ka makany amin'ny ratsy dia mampanadino ireo sotoavina ireo. Ka ny sotoavin'ny fireharehana, sotoavin'ny rehaka, ny sotoavin'ny voninahitra, ny sotoavina moralevina no hiazakazahan'ny ratsy izay lavitra an'Andriamanitra. Eto ary dia manazava ny endriky ny ataontsika hoe isehon'ny ratsy amin'ity toko fahavalo ity ny mpitoroteny.
fa zay entina mampahiry anao dia ny momba ny ataontsika hoe ny fiafarany ny mpanao soa sy ny lalan'ny mpanao soa ny lalany tsara zany manazava eto ny mpitoloteny fa maninona moa no misy ny ratsy dia hoytsika manao hoe manalavitra n'Andriamanitra ny olona manalavitra ny fiarahamonina ny olona manalavitra n'Andriamanitra ny fiarahamonina dia mirona makany amin'ny ratsy izy fa izao koa ny boky ny mpitoloteny tsy valiana vetivety tsy mivaly vetivety ny ratsy atao dia mizakazaka sy mifikitra manao ratsy ny fonony zanak'olombelona eto zany dia mazava mihitsy ny fanazavan'ny boky ny mpitoloteny amin'ny fahendreny io ny antony mahatonga ny ratsy izy manao hoe satria tsy mivaly eo le ratsy nahoana tsy mivaly eo ny ratsy tsy mivaly eo ny ratsy raha toa ka boky mpitoloteny moa tsy lasa lavitra mamaly azy fa raha ohatra ka mihitatra kely amin'ny boky ny abolana isika na ny saotra masina manontolo mihitsy ary ka manaraka ny fampianarana tero hoe saotra masina manjana saotra masina dia zao boky ny Ezekela fotsiny ohatra manazava manao hoe tsy sitrako ny hahafatesany ratsy fanahy Jehova fa ny alany amin'ny lalany ratsy mba ho velona izy zany hoe ny boky mpitoloteny raha jerena ny boky ny Ezekela mpaminany dia zao manao hoe tsy valiana eo ny ratsy dia manao ratsy ny olona fanontaniana fa nahoana ny tsy valian'Andriamanitra eo ny ratsy satria tsy ny mahamaika an'Andriamanitra tsy ny hamaly ratsy tsy ny andrigana ny ratsy fanahy ny mahamaika an'Andriamanitra fa ny mahamaika an'Andriamanitra ny hampiala ny olona amin'ny ratsy mba ho velona izy ny dikan'izany dia izao raha ohatra ka mifikitra manao ratsy ny olombelona dia satria tsy valiana ilay ratsy tsy valiana eo ilay ratsy ny antony dia omen'Andriamanitra fotoana izy mba hibebahana satria sarobidy amin'Andriamanitra ny aina sarobidy amin'Andriamanitra ny iverenan'ny olona amin'ny lalana marina dia tsy mahamaika an'Andriamanitra ny manasazy ny mpanao ratsy Andriamanitra zany dia fitiavana ka tsy maika anisy ratsy ary aty amin'ny boky mpitoloteny tony sy aty amin'ny boky ny Ezekela mpaminany zany dia efa tsapanao sahady ny tsapanao sahady ny fahendren'Andriamanitra sy ny fitiavan'Andriamanitra efa nery ho lalana sahady ny fampianaran'i Jesosy Kristy tompo fa Andriamanitra dia fitiavana no zany dia mahatonga ny ataontsika hoe ny ratsy tsy valiana dia satria fitiavan'Andriamanitra rehefa tsy rehetra mpanontaniantsika amin'ny fiarahamonina manao hoe fa ahoana ary ny tiaveran'Andriamanitra hanjaka ny ratsy fa nahoana ary ny tiaveran'Andriamanitra nizara be dia ohatr'izao anatin'ny fiarahamonina simba ohatr'izao ny fiarahamonina fa naninona reny dia ohatr'izao ny fiarahamonina Andriamanitra fitiavana Andriamanitra dia zavatra tsara fa maninona ny dia miparika ohatr'izao ny ratsy dia tsotra raha ty bokyny mpitoloteny talafina bokyny kely manao hoe satria famindram-po Andriamanitra satria famindram-po izy miandry ny fibebahany ratsy fanahy miandry ny ovan'ny ratsy fanahy fa tsy maintsy hivaly anefa zany hoy ny filazan'ny boky mpitoloteny azy tsy maintsy hivaly zany izany asan'ny ratsy fanahy zany tsy maintsy hamaly an'izany Andriamanitra rehefa tsy mibebaka izy rehefa tsy miova izy dia tsy maintsy hivaly zany raha ohatra ka tsy mivaly zany dia nanao ratsy daholo ny olona rehetra eto amboniny tany fa satria ny olona resy lahatra amin'ny boky mpitoloteny manao isika resy lahatra manao hoe na manao ratsy daholo ary ny olona sanatria zatsy anao ratsy satria zao tsy maintsy hovaliana ny ratsy na ho elana ho aingana ary tsy maintsy hovaliana ny soa na ho elana ho aingana ndika zany dia manazava ny saotra masina eto fa mitaona antsika tsy ho variana amin'ny fijerena ny fiainan'ny ratsy fanahy Davidy efa niteneneo amin'ny salamo fahatelo amin'ny fitopolo nanao hoe saika solafa kalahy nijery ny fanambinana ny ratsy fanahy zany raha mijery ny ratsy fanahy atao ambinina foana izy hoy ny filazan'ny Joba azy hoe ny jiro ny tsy mba maty mihitsy zany hoe ohatra ny ampy foana ny fiainany ohatra ny mety foana ny fiainany ohatra ny salamy izy ohatra ny blanginy izy ohatra ny mety ny fiainany ankonany ohatra ny tsy maniny izy nefa izy ratsy fanahy nahoana ary satria Andriamanitra mamindra fo satria Andriamanitra mamindra fo miandry ny bebahany
raha ohatra ngeka itsika manao vavaka manao hoe anaty vavaka nampianariny tompo a hoe ho tonga ny fanjakanao raha ohatra moa ka miverina raha pitso ny tompo na miverina nio ny tompo azonao antoka ve fa voavonjy ny fianakavianao akaiky ianao azonao enao azonao antoka fa voavonjy fa azonao antoka ve fa voavonjy ny olo-batatrao azonao antoka ve raha tonga nio ny tompo fa voavonjy le mpiara-miasa aminao azonao antoka ve fa voavonjy le olo-batatrao fa raha tsy miverina ny tompo tsy hoe raha mbola tsy tonga izy maka miverina itsara tsika itsara n'izao tontolo zao dia nono ny fitiavana satry ny tompo akatsika ho any aminy satry ny tompo hiverina efa niteny an'izany zay vetivety dia aka anareo fa izao move ahita finoana ty ambonin'ny tany izy araka ny tenin'ny Jesosy manao hoe raha miverina ny zanak'olona tonga ny am'raha any lanitra moa ahita finoana ty ambonin'ny tany va izy mahatonga ny tompo mbola tsy tonga liavako raha ny soatra masina any metrahana fanontaniana dia izao satria mbola mamindra fosy miantra izy betsaka amin'izao tontolo zao betsaka amin'ny leto ambonin'ny tany mbola varina ao anatin'ny filalaovana ireny olona rehetreny nefany mety ho very betsaka ny mbola tokony handreny filazantsara na koa mbola tsy vita ny fiangonana ny asany araka ny tokony ho izy mbola misy zavatra tsy vitatsika ireny olona reny ratsy fanaza mikiry biby mifikitra manao ny ratsy reny miandry ny asan'ny fiangonana miandry ny fitariantsika amin'ny fahazavana filazantsara miandry ny fitoriantsika an' Jesosy tsy mbola tonga koa ny tompona ny maromarina kokoa tsy mbola miverina maiky tsara zao tontolo zao satria koa mbola tsy vitatsika ny asa mpanaoviny atsika raha tiatsika ny iverenan'ny tompo aingana ka itsara ny fangisifina sy itsara ny ratsy dia tsy any amin'ny tompo akory fa aty amintsika mihitsy koa vitatsika ve ny zavatra nasain'ny tompo nataontsika sao dia mba sanatria tsy vitatsika araka ny tokony ho izy fa izao raha toy izany ihany ny fanazavana boky mpitoro teny dia izao dia avako malala ho tavita hoe za dia saika sola afaka anjery fiainany ratsy fanahy fa amafisy ny boky mpitoro teny eto manao hoe na dia manao ratsy ny zato aza ny mpanota ka velona ihany dia fantatry fa ho an'izay manao sosy matahotra an'Andriamanitra dia tsara no azony fa tsy isoa ho an'ny ratsy fanahy zany fa toy ny aloka ka tsy aritra ela satria tsy matahotra eo anatrehan'Andriamanitra miafako mampahery antsika zany hanao ny tsara mampahery antsika ny raha tena jerena ny fakan'ilay teny hoe ny olon-dratsy amin'ny 7:20 io dia ny olon-dratsy dia tsy ho sambatra zany na dia ataontsika hoe manana zavatra be dehibe ary izy dia bokony mpitoro-teny ity ny 7:20 ilay teny dia tena manao mihitsy tsy sambatra zany izy ary ny olona tsara matahotra an'Andriamanitra dia izao sambatra izy lay fahasambarana eo dia tsy materiel zany tsy materiel satria ny mpanao ratsy mifikitra manao ratsy izy noho ny materiel indrindrindrindra na noho ny vakalana dia tsy sambatra izy tsy mahasambatra zany ny fanaovana ny ratsy fa ny fanaovana ny tsara ny mahasambatra ny sambatra dia ateraky ny fahatahorana an'Andriamanitra ny fahasambarana ny Jesosy efa niteniny eo Mateo 5 hoe sambatra ny ory sambatra ny malahelo am-panahy no zany afaka malala dia mpino azay ao anatin'ny fahatahorana dia makany amin'ny lalan'ny fahasambarana izy ary hitatsika zany raha kristiana amin'ny toerana tsara amin'ny finoana isika dia tsy mila fanazavana koa toy ny mpitoro teny to fa hitatsika fa be dehibe ny olona manana zavatra maro fa tsy sambatra firy akory ny olona ataontsika hoe manana ny voninahitra ny faratapon'ny voninahitra teto ambonin'ny tany firy akory ny olona nanana faratapon'ny voninahitra teto ambonin'ny tany fa namono tena fa tsy sambatra firy akory ny faratapon'ny voninahitra na atsain'ny olona teo an-tapon'ny vola mikarena
fa tsy nahita fahasambarana dia mivarina tany amin'ny rongony sy ny zava-mahadomelona. Firy akory ny olona teo amin'ny tapony voninahitra fa tsy sambatra fa iriry. Tsy hoe sanatria manao ratsy izy ireny fa satria tsy ao anatin'ny fahataoran'Andriamanitra. Zany le afaka malala baiboly eto any soatra masina eto ampitoro teny eto manazava antsika fa miandry anao zay matahotra an'Andriamanitra dia ny fahasambarana. Sambatra ianao. Mety tsy manana zany voninahitry ny zao tontolo zao zany ianao, mety tsy manana zany be dehibe ianao, fa manana zay ilainy zay fantatry ny tompo fa sazanao dia sambatra ianao. Ny fahasambarana tsy miankina amin'izay ananana na tsy ananana hoy ny tompo, fa ny fahasambarana miankina amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Ny fahasambarana miankina amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Eto moa boky mpitoloteny dia tena manao mihitsy hoe miankina amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra ny fahasambarana. Afaka malala raha verenantsika vakina ary amin'ny fomba tsotra dia boky mpitoloteny ity ka amin'ny azahoantsika azy dia roa ny hevim-panahiny. Voalohany, mitaona antsika tsy ho tamana na mitaona antsika tsy hanao ratsy ary tsy mitaona antsika ho tamana amin'ny fanaovan-dratsy. Mety misy zavatra be injato manao ratsy ho izy teo, injato manao ratsy fotrany hoe tsy maninona, fa ny dikan'ilay tsy maninona dia zao miala nin'Andriamanitra dia aza manararoatra ny fahanginan'Andriamanitra, aza manararoatra ny famindrampon'Andriamanitra. Asa lafiteny zany fa zay nazahoantsika azy, aza raraotina ny famindrampon'Andriamanitra. Asa lafiteny zany hotsika teo fa nytenatena dia hoe injato da zato andeha ndray piko ndraiky amin'ny zato zato dimapolo amin'ny zato lay ota fa zao miala afaingana fa tsy mahasambatra anao io, tsy mahasambatra ny fanaovan-dratsy. Ary ny boky mpitoloteny dia miteny an'izany mihitsy ozy manao hoe zara ozy raha ohatra ka tena mijery ny fiarahamonina dia mahita olona manana zavatra be dehibe vakio nge mpitoloteny toko fahenina rehefa avy mihaino zao mofinainy zao anao dia manao hoe misy ratsy efa hitako aty ambany masoandro ary mitambesatra amin'ny olona zany dia olona zay omen'Andriamanitra vola mikarena sy voninahitra ka tsy misy tsy hanana na inona nefa tsy omen'Andriamanitra fahefana inana amin'izany izy fa olo-kafa no homana azy. Zany hoe tena misy fotoana ange manana zavatra be dehibe le olona izy hoe manana vola mikarena tsisy tsy hanana na inona fa tsy omen'Andriamanitra fahefana akory izy, manangona vola mety efa handifotra azy izy ny boky mpitoloteny fa tsy omen'Andriamanitra fahefana na inona amin'izany akory izy. Mety ho tsy mihinana inona akory ary izy, mety mifady any izy, mety tsy afaka misakafo akory ary izy, fa mety ho asa tsy fantatro, mety tsy mihinana inona akory izy, be dehibe zavatra eo aminy fa mety ho tsy fantatro sanatrian'izany asa malemy ve izy, sanatrian'izany tsy mahazo misakafo ve izy, ay fahefana avy amin'Andriamanitra. Tsika indray manadiny manao hoe za inge mandeha ho azy raha ohatra ka mihinana loka tsara satria za ohatr'izao na misakafo tsara, tsy mandeha ho azy zany ka fa fahefana omen'Andriamanitra anao na fahanao misakafo, omen'Andriamanitra fahefana anao na fahafahana misakafo dia maheno-tsiro sakafo tsara, omen'Andriamanitra fahafahana anao matoro tsara dia maheno hafanana tsara mibonika tsara, omen'Andriamanitra fahafahana anao mahita faly mahita ny zava-boary sy ny tontolo iainana. Fa rehefa tsy omen'Andriamanitra ny fahefana zany dia tsisy zany rehetra zany. Mety tsy mahita tsony ny fahatsarany zava-boary sanatria mety tsy maheno tsirokanina tsony, mety tsy mahita tsony ny fahatsarany fiainana fa fahefana omen'Andriamanitra zany. Zay mahatonga amin'ny boky mpitoloteny mampianatra ny olona hoendry, mampianatra ny olona ahitany teny. Misy fomba fitenina frantsay anankiray zay mpanentana tamina televiziona frantsay manao hoe rehefa tonga ozy izy ny succès na ny fahombiazana dia mandrakariva tonga ho azy koa ny excès. Ary rehefa tonga zay ataontsika hoe excès zay dia zay ny fiantombohan'ny fianjerana sy ny fahalavona. Ary io rehefa ko malala indray ny succès na ny fahombiazan'ny olona sy ny famirapiratana indray mahatonga azy
manararoatra nzay lasa manao ny ratsy mirona makany amy ratsy de io teneny boky mpitolo teny manao hoe injato manao ratsy ihany injato manao ratsy ihany zay le excès ary de rehefa aveo tonga toy ny aloka rava vetivety lay voninahitra lay succès lay fa mirapiratana de tonga de toy ny aloka dia zavaboana adino tsy ahatra tsony efako malala hoitsika manao hoe ny hevim-panahy ambaran'ity voalohany de zao ny hoe ny tsy anoizan'ny olona anao ny ratsy hijanonan'ny olona tsy tonga any amindrato any amin'ny ratsy injato zany hoe tsy bidibidibidibe fa hijanonan'ny olona amin'ny fanaovan-dratsy fa izao hevim-panahy faharoa manaovany tsara mety ny tsara ataonao mety amin'ny fetretanao azy mety ho ela vao mahita ny vokatra misy tsy injato manao soa anao fa mety injato manao soa anao mbola ela le ahoana ary azany to za to miezaka marina to miezaka mifikitra amin'ny tsara de ahoana zany inona no fa zao hoy ny boky mpitoro teny manao hoe isoa an'izay olona matahotra an'Andriamanitra inona zany fahasambarana sambatra ianao rehefa manao ny tsara mandry ny eritreritrao manana fiadanam-po ianao manana fifalim-po ianao ary zay ny zava-dehibe ny zava-dehibe amin'ny fiainana tena maha-olombelonao amin'ny tompo rehefa malala de zao ny fananana fiadanam-po fananana fahasambarana ao amin'ny tompo ary zany tsy takatry ny olona raha mbola ao anatin'ilay fanaovan-dratsy izy fa takatry ny mpanompon'Andriamanitra kosa ny fanaova-tsoa ny fahasambarana ao amin'ny tompo igny afaka malala am'izao andro enatsika mampifikitra ny olona amin'ny fanaovan-dratsy mampiezakazaka azy zao engany anana toe-panahy vavaka ho azy reny isika ary engany koa tsika hifikitra amin'ny tsara de ho tsapanao ny fahasambarana nomen'ny tompo sy ampanantenen'ny tompo an'izay mifikitra amin'ny tsara hivavaka sika tompo misotranao zahay fa omenao anay ny fahindrena ny fahazava-tsaina ay amantatra ny tsara vokatry ny fitarihan'ny fanahinao masina tsy ny saina maha-olombelona no entiny mamantatra ny tsara fa ny teninao sy ny fanahinao masina ary ny fahatahoranay ianao fanarahana ny sitraponao no mahatonga anay sambatra tompo atao vitanay ny fahasambarana zay rehetra manana anao atao vitanay ny fahasambarana zay rehetra tojo anao fahasambarany mpanao soa fahasambarany manome fahasambarany ny mizara fahasambarany matahotra anao fahasambarany mino tompo fanambaranao taminay fa sambatra zay mino anao sambatra zay manomeo anao sambatra zay mahatoky anao sambatra zay miandry anao de atao vitanay tompo izany fahasambarana mpanantenainao anay zany ny fifiarotanay ty anatinay de ateraky ny tahotra ihany tebiteby ty anatinay de ateraky ny tsy finoana ihany ny orana maro isakarazy eo amin'ny fiainanay de mahakivy anay indraindray fa ataovy me mametraky reny eo am-pelatananao zahay ary matoky anao fa ny fahasambarana de fanomenao ho azo ny tananay ho raiziny misaotra le Jesosy Kristy mpamonjy anay io fa ny famonjena no ataonao toy azy fijaliana ao anay no manjary fiainanay sy mahafaly anay ao aminao amin'ny fiainanay isan'andro misaotra Jesosy amen.